Miarahaba antsika rehetra indray tonga eto amin'ity resadresaka gitara ity. Zavatra resahantsika androany dia ny caged system na hoe KGD system zany amin'ny teny frantsay. Inona moa ny atao hoe KGD system? Araka ny anarany amin'ny teny anglais ilay izy, CAED, na hoy isika hoe do, la, sol, mi, re. Izay izany ilay système. Ny KGD system dia fomba iray ahafantarana ny akôro anankiray amin'ny ity anana gitara ity izany. Dia inona ny anarany ity amin'ny teny gasy? Tsy haiko, atao hoe tahona gitara. Izany hoe raha ohatra hoe do izao ohatra ny ataontsika. Dia ny fanontaniana izany hoe aiza avy ny do amin'ity gitara ity? Dia ilay cage, caged system zany ny ahafantarana hoe aiza avy ny do amin'ilay gitara. Ny do zao an, mba ataontsika tsotra fotsiny hoe do. Iny zany ilay efa do mahazatra. Ny la fantatsika koa hoe la. La mahazatra. Sol mahazatra. Mi mahazatra. Ary ny re mahazatra. Fa mila fantatsika izany hoe ireo notes ireo, ireo accords ireo afaka transposer-na amin'ity gitara ity. Ohatra, raha manao izao tsika hoe la. La izany matetika ohatr'izao an. Dia afaka ataontsika amin'ireto tanana ireto izany ilay izy ohatra, dia ity manao an'ilay barrage ato, dia afaka isaka fotsiny izany ilay isaka hatrany hatrany izany, dia miakatra hatrany hatrany. Izay izany ny amin'ny la, afaka ahisaka iny. Dia ohatr'izay ihany koa ny amin'ny mi, dia afaka ataontsika ohatr'izao koa izany ilay mi, dia ahisaka mamela an'ilay barrage izany. Ohatr'izay koa izany ny do. Dia ny do izany afaka ataonao amin'ireto tanana ireto, izany hoe tsy ampiasaina izany ilay fanondro, dia afaka ahisaka ohatr'izay ihany koa izany ilay izy. Dia anjarantsika mamantatra hoe raha manao do ka misaka demi ton dia inona ilay accord? Do dièse dia ré dia ré dièse dia mi dia fa dia fa dièse dia sol, dia ohatr'izay hatrany hatrany. Dia ny farany an ré. Dia ataontsika pozina ré ilay izy fa ity izany ataontsika ohatran'ny hoe manao barrage ato ambadika ato. Dia misaka hatrany hatrany. Ny paozina tanana re sarotsarotra fa tsy mampaninona raha ohatra ka hoe atao ohatr'izao fotsiny ilay izy dia tsisy tendrena izany ireto basy anankitelo ireto. Izay izany aloha mila fantatra hoe ahoana ilay paozin'ilay ataontsika hoe C shape, ataontsika amin'ny teny anglais satria moramora kokoa manonona azy hoe C shape, izany hoe paozina do. Na ataoko eto izany, paozina do. C shape, io izany ilay do vato fotsiny no nalaina dia mahazo paozina do. Izay no ataontsika hoe C shape. Ny A shape dia ilay paozina la, dia manao paozina la izany. Izay ny atao hoe A shape. Ny G shape na sol, sol izany, paozina sol dia ataontsika ohatr'izao. Izany hoe ilay sol avy eto izany no alaina any amin'ny kazy hafa. Eo izany somary miditsinitra ilay tanana fa misy fomba hafa koa afaka anaovana an'ilay izy. Dia manaraka ny E shape na mi izany. Dia iny ilay manao an'ilay barazy classique. Izany mila fantatra, C shape, A shape, G shape, E shape, dia ny D shape, izany hoe ny paozina tanàna reny. Dia le départ an'ilay izy ohatra. Raha manao do azany dia ny fanontaniana hoe aiza avy ny do sasany? Izany hoe misy ny olona manao do dia aty, dia misy ny olona manao do sasany dia aty, manao ohatran'ny manao re aty izany. Dia izany do daholo. Ato koa misy do, eto koa misy do, dia ohatr'izay do. Dia aty misy do, dia ato mbola misy do, dia ato mbola misy do. Dia le caged system fomba iray ahafantaranao aiza daholo zany do rehetra zany, na hoe aiza daholo ny accord ray. Miainga zany anao eto amin'ny do. Zay zany le caged, le C shape zany, C shape. Dia avy eo manaraka an'izay A shape, zany hoe fakana an'le do manaraka zany atao paozina la, fa amin'ilay case nanaovana an'le farany no apetaka le fanondro. Zany hoe zay zany le C shape, dia misy akoatr'izao fotsiny apetaka eto ty, dia manao paozina la, dia mahazo do anankiray. Zay le A shape, zay le hoe C A. Dia avy eo G manaraka, zany hoe ohatr'izay no ampiasaintsika, hoe alaiko indray le fanondro dia apetako eo amin'le farany, dia manao paozina sol, izay do anankiray. Zay zany mahatonga an'le C A G. Manaraka paozina mi, dia ohatr'izay ihany, alaiko le fanondro dia apetako, dia manao paozina mi, apetako amin'le case-n'le farany, dia izay do anankiray. Dia vita mi, dia re, dia alaintsika indray ty, dia manao paozina re tsika, dia mahazo do anankiray. Dia ohatr'izay hatrany hatrany. Vita ny re, dia miverina paozina do, dia alaintsika, dia mahazo paozina do tsika. Eo amin'le re mankany amin'ny do zany miova kely, satria tsy alaina amin'le case farany le izy, fa le basse fotsiny zany no ampiana mifindra. Dia afaka miverina koa zany io raha miainga C tsika, dia afaka manao paozina re, avy eo manao paozina mi, avy eo manao paozina sol, manao paozina la, avy eo manao paozina do. Zay zany no atao hoe caged system. Zany no tsara hikotranana, dia ahitanareo tsara hoe aiza lay accord ray be dia be eto amin'ity manche ty. Tena mahafinaritra an'izy zany raha ohatra hoe mitendry gitara anankiroa zany, ohatra hoe manao live, dia indray zany manao an'le do classique eto ianao zany, afaka mba manao ohatra hoe do aty zany, ohatra mba manao ohatra hoe do paozina, tsika hoe paozina sol zany eto, manao zany le accord zao ohatra mandeha. Ianao zany mba aty indray zany mba manao hoe manao zany mba manao, ohatrany ahoana moa zay vao ataoko zany efa manafangaro satria ty zany soloko paozina sol fa tsy tendreko le basse, de ataoko an'izao fotsiny, de le paozina sol ato, jery an'le cercle an'le caged zany tsika, afaka soloko paozina re, zany hoe mandeha aloha zany aho hoe milo, zay vao manao paozina re, fa tsy tendreko zany ty, de lasa ohatr'izao fotsiny le izy, lasa ohatra manao suspendu kely quatrième. De le paozina fa, jereo tsara ty paozina mi, fa afaka ataoko paozina do, zany hoe manainga milo moa, de mijery an'le cercle zany, de afaka ataoko paozina re ty, de mandeha ato, de lasa mahazo paozina do fa tsy tendreko le basse, de izao zany le fahako, de zay mahatonga le Io zany fomba ray ampiasainao caged system. Mianga amina accord ray dia tadiavo hoe aiza aby lay feo sasany am'le accord, dia ampiasainao fotsiny lay fanazavana teo zay. Raha do, dia raha manao ré indray dia ahoana ny fomba hitako le any? Mampiasa an'le le principe fotsiny zany, dia hitanao daholo le ré sasany. Zay zany fomba ray ampiasana caged. Torohevitra fotsiny hoe ianaro lay fomba fitendry an'lay paozina tanana, dia ianaro le izy am'le barrage. Manaova kotrana, ohatra hoe miainga amina accord efa fantatra, ohatra hoe ré, dia tadiavo aiza aby ny ré am'ilay manche na guitare. Zay zany kotrana voalohany. Sisio tsara le izy hoe do aloha, dia avy eo manao ré, dia avy eo manao mi, dia avy eo manao fa ohatra, dia mitady zany hoe aiza daholo zany le fa am'le manche ny guitare, dia apetraka foana zany le ao an-tsaina, le ao an-tsaina foana le hoe ahoana le principe. Dia rehefa vita zay, dia mikotrana manaraka izao indray, tsy ampiasaina ilay basse, zany hoe tsy asiako basse zany le do, dia mitady an'le sasany aho, manao ohatrohatr'izay fotsiny zany, dia zany do daholo. Zany hoe tsy mampiasa an'ireto anankiroa reto zany, miezaka tsy mampiasa, dia sarotsarotra ilay izy fa mora ny hitendrena azy, satria le manao sol ohatra tsy voatery tendrena daholo reto fa afaka ataonao an'ireto fotsiny. Inona koa ny tombontsoa azo zany rehefa mahay an'le caged? Ohatra hoe fahay misy zao ohatrany hoe inona zany, ohatrany hoe inspiration zao ohatra, hainao mitendry anazy amin'ny do, nefa le hira ré, dia nefa anao raha anao ré ohatr'izao dia tsy mivoaka zany le inspiration am'le do, le am'le do eto, satria ianao zao ohatra hoe am'le fampianarako an'le inona tondrobe moa zao, manao misy hoe paozina tanana do, dia manao an'le sixte io zany. Raha ataonao amin'ny ré dia tsy hita hoe ahoana, satria le paozina ré tsy mifandraika an'le paozina do. Raha rehefa hoe ianao zany hoe ndreko ny afaka atao paozina do, dia afaka transporter zany le fahalalana teto hoentina eto amin'ny ré, hitadina fotsiny zany hoe zay zany fahaizanao tamin'le do ihany no hoentina eo amin'le ré. Dia ohatr'izay koa ohatra ny mi, afaka raha mi ohatra zao koa dia tsy tazanao hoe aiza zany le sixte sy le fandehany le gamme, dia afaka ataonao paozina do, dia mbola afaka manao an'le ohatra hoe manao ohatra hoe le andro sino zao ohatra, le hifarana ny fialamboly, misy kely an'le iny, le manao kely an'le iny zany amin'ny paozina tanana do eto ihany iny ny hitanao. Fa raha manao ré zany ohatra dia tsy maintsy asiana capot na ohatrohatry zany, fa raha hoe tsy asiana capot zany dia afaka transportenao le fahalalana teo, lasa manao hoe zay zany tena avantage an'izy anankiray. Ny avantage faharoa koa zava-dehibe amina resaka gamme zany le hitanao, ny tena zava-dehibe koa mila jerenao zany aiza aby ilay tonique na le foto-peo an'ilay izy am'le caged zany. Raha manao zany hoe do dia hitanao zany hoe ty do dia ty do, dia mbola ty do dia ty do, le caged zao zany no ahitana an'izany dia ty do dia ty do dia ty do dia ty do. Zay zany fomba haingana ahitanao hoe aiza aby ilay accord an'le foto-peo an'le izy. Ohatra hoe manao ré dia. Dia manao izany zao fotony le ré daholo ya. Izay ndray zany ny azoko nampianarina androany. Aza adino ny mitsidika ny page YouTube mba ahafahana manao vidéo.